izay efa niara-nizao niseho tamiko izao dia miara-manaiky amiko fa mety hahafindra tendrombohitra tokoa ny finoana ary mety hanova zavatra betsaka sy hahatanteraka ny tsy takatry ny saina io finoana io rehefa tena ifotorana. Fa ho anao izay mbola tsy niharany kosa dia mety hilaza ianao fa minomino foana aho izaho mitantara satria na izaho izao aza mantsy dia mpanaraby ny karazan'olona salan'izany. Ity indray mitoraka ity no tsy nahahendry ahy. Andro fiakarana tamin'izay. Indray miseho nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine. Hovelomin'i Ida, Liva, miaraka amin'i Aricoms Randria ary Arliva. Tovo Razanamamonjy no mikajy ny sehatra teknika, Anjariliva no nanantontosa. Firaisam-pokontany ao anaty fivondronan'i Betafo i Mahaiza. Tanàna nonenan'ireo ray aman-dreniko. Tanàna iray lehibebe ihany ary be mponina ihany koa, na dia miala ny arabe goudron mianatsimo aza ka manomboka lalan-tany manomboka eo Tovotany. Tsara lalana ary tongan'ny fiara. Be fiara ihany, indrindra rehefa zoma, andro tsena. Lalana adiny iray sy sasany miala an'Antsirabe eo mantsy. Ampahafantariko anao mialoha ihany ilay tanàna ahafahanao mahazo an-tsaina ny fotoana laniko hamonjena ny tanàna. Ianao manaraka ny fizotry ny tantara io. Kambana telo mirahavavy izahay dia i Mino zokiko, izaho Manantena ary i Mitia zandriko. Saingy raha teo ny finoana sy ny fanantenana ary ny fitiavana ka ny fitiavana no lehibe indrindra dia efa nialohanay sahady any am-paradisa i Mitia raha vao herintaona monja. Izahay roa vavy izany sisa. Izahay roa izay samy hafa toerana tanteraka sy tsy mitovy fomba fijery ny fiainana. Ho tsapanao amin'ny tantaranay manontolo izany. Fa handeha amin'ny familial ve ndry ry Manantena rahampitso handeha amin'ny bâché? Ze miainga maraina be ty nandehanako an! Miaraka amiko angaha mino? Humm tsy. Anay ny litorjika amin'ny lahady ka tsy afaka ny handeha hanatitra ndry an! Ka hatreo Antsirabe fotsiny ange ndry ny manatitra ahy e! Eo ndry dia mba mandalo eo amin-dry dadanay vao andrefa tsena ny sabotsy ko ndry koto. Ah! Tsy afaka mihitsy kay za fa tena sahirana be amin'ny fanomanana ny voka-dehibe an! Ndry ity koa ny aky dia tena mafana fo tsy azo laizina mihitsy amin'ity asam-piangonana tsy misy farany ity e! Tena ohatran'ireny hoe hiakatra velona any an-danitra ireny mihitsy marina o! Za indray anie ndry ka nisy nanakiana ndry moa ry manantena raha nifidy ny lalana hiakatra an-drenivohitra ndry mba hanovo fanampim-pahalalana Izany no nianaran-dry nitenitenenina? Ka zay indrindra mantsy nge hoay e! Za ve kina efa nahavita ny fianarako tany amin'ny agro dia hijanona amin'ity tanàna anaty lavaka ity a! Humm! Hijery manodidina aho dia tendrombohitra, fahitalavitra aza tsy mahazo aty akory. Humm! Ka tsy fantatr'ndry fa noho ity tanànantsika ity nividianako ny lalam-piofanana izay ndry izany? Tsy hitan-dry angaha ny fandrosoan'ny tanàna hatrizay niverenako taty izay? Nampiharana fambolena sy fiompiana ara-teknika. Ka tsy dia tany anie ny resatsika teo ry Mino fa ty ndry lany andro ao am-piangonana ity e! Taraiky ao ty ndry ko! Taraiky ahoana e? Fa toa tsy mba hitako nisy bandy niaraka tamin-dry ity izany mihitsiny ange e! Reny izao ry levelo be! Ndry io no tena tiany dia nahilikilikin-dry ankitsirano izao fotsiny izy. Ka tsy hitako ange izay mbola hitenenan-dry an'izany e! Tsy efa nareo ve no miaraka? Ka inona indray mbola hahory? Eny e, marina aloha izany fa miaraka izay fa misy fotoana ahatsapako fa miaraka amiko tsy sazoka fotsiny ilay izy fa ny tena ndry no tena tiany e! Mahatena a! Ny sain-dry no milaza an'izany fa misy hanavahanay isika roa e! Ireo ray aman-drenintsika aza sahirana mihitsy manavaka antsika roa ko! Tsaroan-dry ilay nanaovantsika an'i Mompera? Andriamanitra o! Fahotako izany, fahotako lehibe! Teny indreo io mihitsy no tompon-kevitra tamin'iny ka. Tena fanina ho'a mompera ka afaka koa na dia nadinina katesizy kanefa tsy izany teo fa indry. Mila solomaso spécial avy amin'i Kristy ary ve ty ho'a any an'eritreritra. Izany dia mahafaly an-dry? Nanenenako mihitsy ny solo-toerana an-dry tamin'iny ka. Raha mba fantany mantsy fa rambo sy tandroka sisa no tsy nipetraka fa efa hatrin'izy mbola kely no nisy toetra ilay atao hoe manantena. Ilaozako aloha ndry fa halako mihitsy izany resaka ndry izany. Fa ho aiza indray razoky io e? Ho any ambony vato vetivety aho dia avy any aho manafatra toerana iray ho an-dry rahampitso maraina. Ndry hoa dia io tsy mahazaka io ihany, tsisy resaka falifaly izany ry raha dia ilaozana sy mandehana any ary e. Fa rahoviana hono le ty le velo be i Manantena vao miverina? Amin'ny filazany aloha dia rehefa avy any Mahaiza izy dia avy dia hiverina fa sady tsy hijanojanona ao Betafo izy no hoe tsy hipetrapetraka ao Antsirabe e. Fa angaha moa tokony hijanona ao Betafo izy izany ka? F'elah ty ve ity matory e? Hum? Fa inona ny fanarahana tamin-dry zalahy fa tsy hoe misy entana tokony halaina ao amin-dry Rafelix Bevozona? Tsy mety hoa raha sipa no mi-livre entana ohatr'izany. Fa ahoana ary? Aleo ny iray amintsika mitsam ihany no miandraikitra ny resaka rehefa resaka maina sahala amin'izany e! Fa tsy hoe ho entin'ny manantena ange akory fa tahaka ny mahazatra e! Amin'ny maha chef de file azy dia ny akoriny fotsiny no ilain-dRafelix Bevozona. Ny entana hono ohoh tsy mivoaka raha tsy cerveau no mipointy. Izany no feo mandeko. Zay tokoa angaha letsika. Izany ko. Za rahateo moa tena tsy nivory tamin'ny farany teo. Fa andeha amin'ny manaraka ka. Amin'izay aho tena tsy tantarahin'lah ohatran'io intsony. Fa rahoviana indray aloha izao ny manaraka e? Hetsika indray ilay ity fa mody lezefy eo. Ka tsy isaky ny roa volana ve moa fa hilaza mody fanina eo e? Hay tokoa moa. Za zany ity ry Fano tena te mba ho sefo ka. Marina e? Re sefo reny nge lty no toa ohatran'ny tena hoe manasonia sy manome baiko ary mampakatra raporin-dresaka de kala be e! Kala be fa ny tongotra iray any am-pasana ary ny ilany any ambany atsinanana fa tandremo a! Zany ka irin'i lty? Mba miresaka koa elah litsy! Ny cerveau no farany tratra lty fa ny mercenaire no voaloham-paty e! Aiza ary lty izany? Kanefa dia izy tsy miasa mafy fa be saosy be fotsiny. Inona zao ialahy no tsy ananany manantena? Fa ahoana marina aloha iny sipa iny fa toa ohatran'ny be mistery be izany e? Iny izy iny ko. Toa ohatran'ny tsy nety nge ny dabany e! Fa daba firy ireo ve letsy moa ka andeha taxi-brousse izy ko? Humm. Aleo aloha ampitoviana ny valin-tenin'ity sy ny an'i Manantena raha izao ka. Ka matahotra fadiranovana ny ray aman-dreniny nge letsy izy e! Tsy fantatry ny ray aman-dreniny ange ny ataony aty Antananarivo e! Marina ve lty izany? Oay! Lety koa letsy! Hianatra ange lty no nalehan'izy io aty fa tsy hanao chef de bande ohatran'izao e! Fa ahoana tokoa aloha no nahatonga azy tamin'izao toerana izao lety e? Tss, tantara lava be letsy izany fa aleo aloha hividy sigara vetivety fa rehefa miverina aho tantaraiko an'lah. Fa adiny firy lety ialahy no mividy sigara any foana? Tss, tsy izany letsy fa misy accident ao ampitan'ny lasantsy eo a! Fiaran'ny tapo ve? Telo be zao no nifanoroka tao k'elah angaha inona? Ha! Tena maty tsy tra-drano ity sôfera le quatre L. Zay mihitsy no tena tsy laitrako amin'ity fiara tena mifanisa amin'ny olona eto an-drenivohitra ity ko. Na ohatry ny vitsika aza lty ry Fano rehefa samy mahatandrina ny lalam-pifamoivoizana sy tsy misy loza. Fa zany any aminay zany ange lty ny lalana tery, ny trottoir mbola fijanonan'ny fiara indray hany ka mamonjy arabe ny mpandeha. Loza tsy ho avy amin'izany tsy ho avy intsony mihitsy. Ka tson'iza lty zao ny fijery ny lany le accident? An'ny soferako. An'ilay sofera nametraka ny tomobile eny amin'ny toerana voatokana ho an'ny mpandeha. An'ny mpandeha ange ity ny trottoir fa tsy an'ny fa tsy parking ny tomobile akory e! Hum! Elah tena be dohika koa ve moa ho resy dohika na dia hiposaka eto aza ny volana ko! Andraisantsika lesy tohizana ka. Ka manana ny marina koa aloha aho amin'izany e! Fa taiza ho aiza moa ilay resakitsika mitsam teo e? Ny amin'ny manantena letsy a! Hay moa, hay ve e! Tsaroako. Izao lesy e! Aoka aloha ho fantatr'elah a! Fa samy teraky mahay izahay. An! Ry zareo ao an-tampon-tanàna, fa izahay avy ary atsimo atsinanan'i Mandoa. Mandoa. Inona ity mampihomehy an'lah amin'izany? Mandoa. Anaran-tanàna koa ve ity izany? Ka mandoa vola sa mandoa frais? Mandoa demony ity e! Hafa indray letsy izany ka! Io indray letsy fa tena amoron-tsaho elah ty. Tsy mino elah! Tena tanàna misy lty izany a! Karazana foko kely mihitsy ny olona amin'izany tanàna izany fa ko fantatr'elah. Dia tsy ambany andro izany e! Tsy vakinankaratra, tsy betsileo. Ah, tsy hoe foko noho ny volon-koditra na noho ny volontany ange akory izany ry Fano fa noho ny finoana arahana e! Finoana ahoana indray lty izany a! Tsy efa hoe mandoa demony ry zareo aho fa le ty koa ohatry ny tapon'inona raha ny sofin'lah a! Mihoakoaka mihitsy sao hono misy demony hatrany amin'ny fara atitsinainy any. Marina ve lty? Zany ko! Mba tena mahaliana ahy kosa ny hahita an'izany ka! Ay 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 ok ok a! Tsy azon'olon-kafa tsy miray finoana aminy idirana ny tanànany. Ka ahoana aloha no nahitan'lah an'izany e? Raha te hatazana dia lavidavitra dia mitondra maso lavitra e! Hafa marina izany lesy. Humm, dia mba lazalazao fohifohy ary ahy e! Zao, henoin'lah tsara a! Manao akanjo fotsy ry zareo a! Dia tsy mahazo miteny mafy a! Zany ve? Dia tsy mitana volamena a! Eh, zay ihany aloha no fantatro fa mbola misy hafa koa angamba e! Tena be zavatra mahaliana ry ty ity nofintsika ity raha izany ko! Ha! Dia tohizo aloha ny any aminareo sy Manantena e! Dia zao letsy a! Dia samy tafakatra teto amin'ny ville zany zay e! Manantena moa nahavita ny fianarany teny Ankatso tamin'ny resaka fitantanana. Za tsy ambony tsy ambany ohatry ny traingon'alika. Elah efa fantatro e! Raha tsy izany ve elah lasa jiolahy rain-dany toa ohatran'ity mahazo ahy ity ko! Ie, fa na izany aza tsy mahafoy ahy izy e! Aoka ho fantatr'elah izany. Mifankatia teny ihany izahay dia. Fitiavana madio moa ny tamin'ny voalohany raha ny tena marina e! Fitiavana ankizy e! Satria niara-nilalao ange izay e! Dia niara-niandry omby, dia niara. Niara-natory koa ry ty ah! Tsy natory koa ry ty ah! Tsy olana fa le ty koa manalava tery. Ah! Tsy niara-natory tamin'izany aloha tsy na dia iray segondra Ka aza le ty tohizo koa. ary fa efa mazava fa fitiavana madio e! Ee! Dia tafaraka tao amin'ny tarika karate izay. Kay moa ka club an-dry Rajohny io nidirana io ko. Dia herintaona sy tapany izany tô. Ka tsy Rajohny grand chef be antsika ve ity tia lazain'lah ty a? Fa iza indray e? Tsy mahalala afa-tsy Johnny afa-tsy sy ilay mpitana masinina fitotom-bary an-tananay ange letsy aho e! Ka heverin'lah fa ho maître karate iza indray aho no fantatro any tanàna? Iza no mahita letsy? Inona koa ary ty mampiomehy an'le ty foana? Hay moa ka izany izy ity ko. Raha Johnny grand chef ny club rangotra zany ty lazain'lah. Sady chef de file ny tarika rangopohy. Hay! Dia mazava amin'lah ny tohiny. Nikolokoloiny tao i Manantena ary dia loza lasa sipany tao. Dia manaiky an'izany lah? Sss! Riorioa foana lty ny ny angidina fa any an-kady any ny hiafarany a! Sady ho aiza amin'ny sandry be an'i Johnny sy ny harem-beny eo anie sy ny hoe haninona eo amin'lah maty eo ako no aleo manaiky dresy. Dia nataoko tamin'izany hoy zalahy. Manoroka amin'ny manantena isan-kerinandro fotsiny. Kôzy nge zany ity e. Le ty letsy dia tena lehively be araky ny anarany marina ko. Arivelo Marcellin nge ity no tena anarako e. Fa zao e, tohizako ny resaka. Sady samy tsy nandoa kôlazy nge letsy zahay roa no niaraka tamin'i Johnny Manantena e. Samy avy any amin'ny tanàna hono sady izaho hono ny garde de corps n'i Manantena. Vendrana koa letsy le ty. Vendrana amin'ny ahoana? Ny lesona karate azoko efa firy dan aho zao amin'lah an? Asalah. Asa aloha tsy ho lazaina fa sao elah fa rempotry ny tahotra eo. Santionany ity zany e! Oh ka raha zoky marina fa ny resaka tohizana. Mikandra Tohizo raisiko. ny resaka fa tsy. Molotra mitohoka amin'ny takolako manantena, takolany ihany. Takolaka? Eh, ndry manisa kerinandro a! Zany mivelana aminà! Mba manoroka ny tarehiny ndry manisa kerinandro. Dia ahoana ary letsy ny tohiny fa mody ataontsika hoe mahavoa elah e! Dia teo ity ny niatombohan'ny chef de file nitarika rango-dava ny manantena. Dia elah nalefa nanao renfort ny tarika misy any io dia zay. Ka zay ange ry ty no mahagaga hoe ny antsika irery no sipa ny chef de file e! Fa ny tarika sivy hafa toa ohatran'ny bandy daholo ny mpitarika. Efa hoe manantena hoa ny sipany, mbola inona indray ity? Hay moa. Fa izaho manoroka ny tavany fotsiny fa izy ny sipany. Afa-po ialahy amin'izay? Ary manana an'izany lahy matory ihany fa tsy misy mba hakana aina. Mifampiantso ihany rehefa tonga manantena e. Inona foana re ry Mino dia nahavariana tany am-piangonana tany a! Dia izao ve vao tafaverina e? Mbola nanolo voninkazo teo amin'ny Masina Maria kisa an! Rehefa avy nampirina ny vokatra naterin'ny olona. Dia labozia firy io ry ankihy no aterina dia voatsinjo ny lalana mankany am-paradisa any a! Nareo izany mantsy toa mpanompo be ery ko. Mba fidio kely ny teny avoaka ry Manantena a! Aza manivaiva toy izany. Ka tsy manompo indray ve ary ndry amin'izao ataon-dry izao ka? Fa iza no miteny amin-dry fa mivavaka amin'ny Masin'i Maria? Amin'Andriamanitra Ray sy Andriamanitra Zanaka ihany no ivavahako ry Manantena fa aza mirediredy a! Ka tsy tenin-dry ihany ve ny teo no nilaza ny fanasohason-dry ny lapan'i Maria teo e? Tsy laviko fa izay no nataoko, fa taratra ivelany, ahafahany mitaratra ny votoatiny ihany izany fa tsy fanompoana akoriny. Tsy azoko mihitsy ny hevitrareo kristianina itony ka! Tsy ivavahana akia Masin'i Maria fa omena haja ny sahaza azy amin'ny maha renin'Andriamanitra azy fotsiny. Ka raha reniny dia maninona no izy no angatahan-javatra sy omena na anaterana voady sitraka e? Izay no tsy azon-dry. Fa ahoana? Ohary amin'ny fiainana andavanandro fotsiny ry Manantena a! Jereo ndry nge dada sy neny e! Maninona? Raha i neny no miteny amin-dry a! Tsy moramora mahazo ny fon-dry kokoa? Eny e, marina aloha izay satria neny tsinona mahatambitamby ahy kokoa ko! Dada diso be trerona loatra ka ny hanohatra azy aza no ataoko matetika ko! Ka hitan-dry amin'izany aza. Ary ho an'ireo sasany indray, raha hangataka zavatra amin'ny olona iray izy, ohatra, ka ny renin'io olona io no asainy mandresy lahatra azy, dia azo antoka 90% fa ho azony izay angatahana. Izany tokoa ve ry Mino e? Ka sao dia mba araka ny finoan-dry fotsiny izany e? Ndry io mantsy araka ny anaran-dry dia toa mora minomino foana izay amiko. Tena izay mihitsy ry Manantena a! Lalana afahana mampita hafatra izy fa tsy fototra iantefana akory. Za zao mino fa virjiny tsy voapetim-pahotana tokoa izy, hum, kibo nifonosan'i Kristy, ary mino fa za zao mety mba ho sahala aminy alohan'ny hananako izay ho tokantrano. Ee, tara revo indray ndry raha ny amin'izay ko. Raha azoko izany ny fandehany dia niakatra velona tany an-danitra tokoa Masin'i Maria ndry. Tena diso fanantenana mihitsy aho fa tena ataoko amin'io fahatany marina raha indry ity ka. Tsy mahatsapa ny lanjan'ny andro niakaran'ny renin'Andriamanitra. Ee, fantatro ndry fa ko amin'ny risoriso ny ako. Fa na izany aza arako tsara ny fizotry ny fivavahantsika ka. Za diso tamin'ireny kanefa tsy nanenenako fa nampitombo avo roa heny ny finoako izany. Indray andro any angamba an! Mino aho fa mbola ho averiko amin-dry manontolo ny finoan-dry sandoka ka zary ho tena izy izy amin'izay. Dia mety hampaninona ahy ry zao izany ka an! Ka hampaninona fa hampitombo ny finoan-dry e! Dia hahafantatra ndry fa nampiakarin'i Kristy velona tokoa Masin'i Maria. Nataony teo ankavanany ary henoiny hatrany izay hafatra napetraky ny olombelona taminy. Ka raha mangataka amin'i Masin'i Maria izany ohatra ndry be finoana io izao dia mahazo an? Ee, mahazo aho. Kanefa tsy mangataka ny fantatro fa tsy azo angatahana. Eny indray ary ko. Ka zao ary e! Ka raha asaiko mangataka zavatra ho ahy izany izao ndry dia mahazo? Ka maninona raha ndry mangataka aminy amin'ny anaran-dry e? Ka za kely finoana ko. Eny e, misy azoko atao ihany aloha fa, eny e, azoko atao angatahana aloha izany ho fanombohana, dia ny hampitomboana sy ny hanamafisana ny finoan-dry manaraka indray ny hafa. Ela loatra ny an-dry raha izany ka, mampieritreritra. Oay, maty izay ny afo ao an-dakoziako. Jereo ange ity setroka avy ao e! Eo aloha dry fa hanamboatra vetivety aho ka. Raha mbola finoan'olona ity mino ity ka, dia tena mahagaga mihitsy. Indray mandeha izay aza moa dia nilaza fa hanatitra voady masina sy labozia ary voninkazo tany amin'ny lagrotte teny amin'ny katedraly hono izy fa tanteraka sy tony ny faniriany. Raha misy kely angamba izy ity dia lasa relijiozy ka. Ah, raha mba fantany mantsy fa jiolahy rain-dahiny mpanangona sy mpivarotra rongony ny silany sady tompo-mariky ny halatra rehetra na fandrobana ity na halatra ity, hala-jaza, hala-fiarakodia. Ha! Za zany marina malahelo an'i Johnny e! Tsy haiko marina aloha izay tena halelovako na i Fano na Johnny e! Iza no mahita fa mety ho levelo be ihany koa? Allô? Hay ve Fano e? Vao mieritreritra anao mihitsy aho io. Hein! Hay! Ny nitarika rangotra koa hono ny efa nandalo talohantsika tao amin'i Rafelix Bevozona. Ahoana? Hum, tsy henoko tsara. Tena manako be ilay feoko. Hay! Ie, ein! Za tamin'ny nandroso no efa tany amin-dry zareo. Ry zareo koa nanaty bodiondry tamina fianakaviana taty an-tanana anay taty e! Ie. Nanana fotoana malalaka niresahana taminy aho. Aa! Ka tsy lasa nitarika rangotra koa daholo akory fa misy antsika re e! Ie! Efa vita daholo ny fifanarahana ka! Alefaso ary le velobe dia tsy mandeha rapiso indray izany za fa sao dia mifandiso e! Ie! Ok e! Ianao koa manofisa tsara e! Tsara mifoha e! Ka tsy hadisoako ange izany ry Mino e! Ah, ka za kosa aloha mangatsiaka be e! Izany ve tsy efa hatsiaka ambanin'ny zéro degré amin-dry? Sady rivotra be izany e! Hum, dia ndry izany no mafa-baraka eo raha izany ko! Fa maninona kanefa raha i Manantena milaza any amin'ilay chauffeur fa tsy afaka handeha indray raha tsy amin'ny latsinainy e? Ndao ary moa mba hiaraka e! Ah, andraso aloha mba hipasoka e! Hum, ireo lamba-databatry ny hotely masina ireo indray izao izany mbola ho pasohan-dry Ka izany e! inona anefa ny olana e? Lalina mihitsy ny finoan-dry ity ka! Ary sao dia mba sendrasendra mahita anao avokoa azy ndry io hein? Tsy hanita-dresaka eo indray ndry ry Manantena a! Tsy izany anie no resahantsika teo e! Ka raha tena mahay mangataka marina ndry mba mangataha ny hahalala bebe kokoa ny amiko ary hoe retsy a! Ka hoiliko ny amin-dry raha indry tompony aza minia tsy mampahalala ny amin-dry ahy e! Sy ndry izany ange mba mianatranatra ny manao sarintsarin-teny koa e! Ka na izaho na ndry samy tsy tompon'ny ampitso. Ka nahoana izaho no asian-dry haminany ny ho avy mirakitra mistery? Agro no nataon-dry fa tsy philo na teolojia kanefa dia za no anaovan-dry fanasana atidoha eto. Ka tsy ndry ihany ve no nitady resaka ka no nomena dinika mitsoa-pahana e? Tsy vita ve ny pasoko-ndry andehanantsika any amin'ilay mpamily e? Vita ka! Ndao ary e! Ndao. Ahoana ny fipetraky ny aferantsika rehetra? Tsy efa mandry daholo ny tetika? Miandry ny baiko mena farany sisa sefo a! Ary maninona ilay velo be no milongolongo ohatran'ny zaza tratran'ny aretin-kibo andro alina ohatran'io e? Tsa. Ny olona efa tena malahelo amin'ny manantena ery kanefa tsy mba nahazo na dia ba kely indray mipoaka teo amin'ny takolaka ilany fotsiny aza. Tsy rehefa afera dia afera ry le velo be ty a! Zay dia Andro voavaky hafa ny mihitsy. fanehoam-pitiavana sady tena resaka hafa mihitsy koa nge zany raha ny marina e! Eny sefo ô! Miandry ny toromarika koa zay e! Bon, raha ny teny midina avy any amin'i Johnny dia ny faritra Ambanidia no anjarantsika amin'ity fanafihana fivarotana ity. Araka ity planina ity izao dia roa ny marchandise générale anjarantsika. Sao dia mba nifandiso ary ny planina sefo satria sedra ange ao amin'ny tarika Rangomailaka no nilaza fa an'azy iny faritra iny e! Marina ve izany ambaranao izany ry Fano a? Marina izany ka! Ka ry zareo ange izany no mety ho diso fandray ny planina angamba e! Tsika tarika folo aloha samy fanafihana tranombarotra daholo fa ny toerana no samy hafa e! Hum, aleo mihitsy aloha hamafisiko kely e! Allô? Johnny? Te hahalala ny toerana iasan'ny tarika Rangombailaka ny tarika Rangodava? Hay, ie. Eny ary. Dia any amin'ny fasan'ny karana no mihaona daholo? Zay ka. Lakile samy efa manana ve moa tsy samy hiditra tahaka ny mahazatra e? Hein! Tena marina neny Fano e! Samy tany ambanidia tsika roa tonta ka efa tsikaritry ny grand chef dia nivanona eny ry zareo. Fa mbola any amin'ny fasan'ny karana indray amin'ny roa maraina na vita amin'ny 12 alina aza ny opération? Fihaonan'ny chef de file amin'ny grand chef anaovana tatitra ange izany fa tsy idiranareo ry levelo be e! Za ve mahita ko heveriko fa mbola hijanona amin'ny roa maraina kno. Gaga ihany mantsy aho naheno an'ireto nareo samy mianana hoe hanana lakile. Fa nga moa tsy manangatra ireny karana ireny e? Sady fasam-poana ange io fasan'ny karana io aho taminareo e. Marina izany, Ty inona ary lehibe ty ty tena mampiomehy? mirediredy mihitsy ka. Trano akaikin'ny fasan'ny karana fa tsy ny fasany akory no idiranay. Hay ve? Hum. Eo Sao dia koa mba hoe hiditra ao ary. heverinao io ho mpanitsa-pasana ary ty zahay. Iza mahitsy? Mpanitsa-pahantrana le ty zay a! Mbola tsy fantatry lisany rety ihany ve fa i Manantena no anarako e! Manantena fiadanana, manantena fahasambarana, manantena fiainana milay be Manantena hatrany. an'ilay velo be. Hum. Aza ilaozanareo miady hevitra eo re fa ny tetika manokan'ny tarika aloha volavolaina ka. Ny ahy anie ve moa ka tsy ny mahazatra mila herin-tsandry sy doha tandroka no tena manavanana ahy fa tsy nareo ankiroa ihany no tompon'antoka amin'izay mitaky atidoha. Na izany kosa aza letsy a! Na dia ny ora iray tsebahana aina aza ve lesy dia tsy ananan'lah eritreritra mihitsy ohatra ka! Ny hevitry ny maro koa nge letsy mahataka-davitra e! Bon, amin'ity dia ianao izany ry Levelobe no mpitari-tafika an! Ka ahoana? Vonona? Aoka marina fa aleo fany ihany tianareo hanaraka ny patalohako ve? Marina. Le ty ve hiasa sa hanao comédie e? Hiasa hanao comédie. Tsy henon'lah angaha tamin'ny fivoriana farany teo fa hividianan'ny grand chef matos tsirairay hono isika amin'ity? Ary dia mbola miampy lela vola be da be ry ty a! Henoko iny fa za nge mpanosika ny lisany e! Mpanosika ny lisany zay ihany ny Tsy fikako. hitako mihitsy izay hampivaralila an'ity levely be ity ka! Ny fiadiana ange rehefa hanafika complet e! Ny fitaovana tomombana, ny tetika maty paika. Inona ohatra izao ity amin'ny levely be hum? Asa fa fa inona tokoa ny sefo manantena havako a! Fampatoriana alika ity. Tsy mahatsiaro Fampatoriana tena ny alika? alika. Eny e, tsy mahatsiaro tena ny alika mandritra ny adiny iray amin'ity. Hum, opération inona re no tsy ho vita amin'izany adiny iray izany e? Hitan'lah amin'izany ary fa dia tsara mpiantoka manana ny vonona lty ny tarika Rangodava a! Eny mantsy e, fa na izany aza taritin'lah ihany lesy ka, marina e! Ny hery itondrako ny daba hirifatra rehefa avy eo koa mbola tsinjovina ihany. Raiso irery fa ny fitarihana. Zay mihitsy. Oadray. Za miandry an'ilay alika rehefa matory izy. Efa akadiny ve rangaha ny adikevitra ny fitarihana fotsiny ihany. Hum. Ka tonga eo amin'ny votoatin'ny resaka tsika izao e. Izay indrindra. Mialohan'izay aloha angamba tsika izao. Mialohan'izay an, dia aleo samy mi-charger ny atidohany amin'ny fomba mahazatra azy any an. Samy miverina eto afaka adiny iray. Hanohizana ny dinika. Ok, ok ary e! Ah, dia izay izany e! Dia aiza ny lalantsika roalahy zao ry Fano a? Manantena sy Johnny izay efa tsara kidoro any amin'ny efitry ny karana. Mba saro-piaro koa letsy elah ty ka! K'efa hoe samy sefo no mihaona any amin'ny fasan'ny karana any ka hoe inona inona! Sady folo anie misy an-dry zareo e! Ss! Resa-be fotsiny letsy ireny rehefa mba araka aina ange ny fikan'ireny e! Ss! Fa ahoana ry ty? Mihevitra ho tena zefa mihitsy angamba ry manantena ireny ka! Marina e! Ny fiaran'ny grand chef no haka azy eo dia any amin'ilay hotelin'ny karana naman'ny grand chef ry zareo no midosika androany alina. Morsa fotsiny ity ireny resaka atao ao amin'ny finday ireny e. Marina ve izany aloha e? Kôzy izany e. Tena tsy mba manaiky an'izao kosa aloha ary manantena a. Lazainao fa efa nisaraka nareo. He. Humm. Aleo aloha ampiresahako ihany aloha ity levely be ity ka. Ary toa variana be ity elah fa tsy mihaino akory ny teneniko teo sa ahoana? Tsy ampy hanina? Mba mieritreritra ny famarinan'ny tenin'ilay ihany aloha itsy e. Dia hono ary ity? Hum. Aiza ho aiza anefa izany hotely izany raha marina tokoa ny filazan'lah? Hitan'lah ny tranon-dRaseta? Tranon-dRaseta? Raseta letsy a! Raseta dadatoan'i Sedra! I Sedra ao amin'ny Rangomailaka ve ity? Izy, izy mihitsy. Eo ampitan'ilay hotely. Misy vavahady vy io. Avy dia mahafantatra ilay izy e! Izy irery no hotely misy efitra fandraisam-bahiny amin'iny toerana iny. Ah! Ok aloha tsy fahitako a! Humm! Aloha andrasako eny ny voanao ry manantena aloha he! Fa maninona eto ty Fano e? Eto moa ilay trano akaikin'ny fasan'ny karana hihaonan'ny samy sefo ô! Tsy izany fa. Inona? Fa inona e? Raha i Levelo be sy ny havendranany aloha ry manantena dia leko ihany fa raha ny fiverenanao tamin'i Johnny, tena laviko ankitsirano mihitsy ah! Any ve adala no Adala misakambokambona amin'inona e? eto anoloan'ny vavahady tahaka an'io e! Andao aloha hiala eto fa azavaiko anao eny an-dalana ny fandehan'ny resaka Tsy e! hiala eto izany mihitsy aho raha tsy mazava amiko ny zavatra rehetra Fa e! i Fano ve hoa tsy misaina e? Tsy misaina amin'inona? Mba fantatr'i Fano ve moa fa atody miady amin'ny bato Fano raha ohatra ka hoe. Hiady amin'i Johnny? Zay sady grand chef no maître ô! He! Tsy lehilahy ve aloha ny fiheveranao aty e? Samy jiolahy re zay ry manantena a! Ny vitan'i Johnny mba mety ho vitako ihany koa nge e! Eto androany vao be ny jiolahy nahafaty mpamosavy ka maty ny olon-dratsy ny olon-tsy vanona. Aoka re moa ry Fano a! Milela-paladia re ahy e! Lela-paladia ahoana e? Hum! Hotifirin'i Johnny miaraka tsy hananany antra avy eny an-davarangana eny ange tsika ry Fano raha ohatra ka hitany fa andao aloha hiala eto e! Mba miangavy moa re e! Androany aloha aho dia manaiky ny fiangavianao fa ny manaraka kosa tena tsy maintsy tena misaraka amin'izay mihitsy nareo ka! Tena ataoko mihitsy re izay hisarahana aminy fa aza matahotra ianao e! Fotoana sisa andrasako. Eny ary, fa dia aza atao ela loatra fa manapetra ihany anie ny faharetako e! Misaotra letsy a! Zay anie no tsy hafozako an'ity faniko ity e! Malala-tsaina sy mora fo ery! Ary aza be dokadoka eo re e! Dia ahoana izao no atao? Indrindra fa tsika miala eto izao. Ka ahoana moa fa tsy izay tianao no ataontsika e! Hay e! Ka raha izany moa tsy aleo any an-tranonareo? Ka raha izany indray anie dia toa ohatran'ny tena mahasaro-pisaina re e! Ahoana re izany e? Eo manantena miteny fa ze tiako no atao. Zao ndray ka hoe he. Ka Anohatra an'ze lazaiko ianao. Matahotra azy roalahy ange ahy e. Hatramin'ny levelo be e. Ie. Dia dia levelo be koa ve ry manantena dia atahorana? Ka ny atahorako an'i levelo be ange ry Fano e, tsy ny hoe ny fitiavanay ahiako ho rava akory fa ny tsiambarateloko tsy tiako habory any any mahaiza e. Ah, marina tokoa izany ko. He. Ny any aminareo marina aloha tena tsy mahalala ny tantarinareo aty e. Ny fantany dia mbola manovo fahalalana aho io. Mbola mandefa vatsy isam-bolana ange ry Fano ny ray aman-dreniko e. Marina e. Hum, enao ve tsy hilazako azy e. Misy sôfera izay avy any an-tanàna fa mpitondra an-dry zareo fotsim-bary, vola, taratasy. Hay e. Isaky ny faran'ny volana. Dia izaho maka an'izany any amin'ny fiantsonan'ny taxi-brousse eny Anosizato. Inona koa mampiomehy anao amin'izany e? Kanefa mademoiselle manantena amin'io tena migalabona amin'ny harem-be sy ny vola be tsy nisasarana ary dia tsy sasatry ny manangona fananana amin'ny alahelon'ny mpiara-monina aminy. Dia raha izany angamba no fantany dia ny aiko sisa no tsy afaka ko. Nenatr'olona moa etsy andaniny tsy ferana. Andao ary ho any aminay e! Amin'izay hitantsika any izay atao fa dia aza be resaka ohatran'ny avy any amin'ny tanàna eo ianao ka. Aha, tena hiala aho marina e. Hiala ahoana ry ty ry levelo be a? Ka tsy inona koa ko hiala ry le levelo be ty a. Marina ange izany e! Raha vao vita ity opération fangalaran-jaza atao takalonay ity dia tena hijanona, tena hijanona amin'ity asan-jiolahy ity aho marina e! Fa inona re no nahazo an'ity vendrana ity ry lanitro ô? Tssy! Tena leo an'ity mitaintain-dava ataon'ny sobakaka ambodiriana ity aho ry manantena. Farany teo izao a! Ho divi-janahary ny tsaratraran'ny osika antsika. He! Dia hisintaka tokoa ve? Dia ahoana izany ny amin'ny lasy manantena ka? Hum? Mody any mahaiza aho hanampy an'ingahy Mo zandriko dia hiandry omby dia rehefa reraka ve manantena tsy hody any koa e! Ee. Mandeha ihany ry zandry kely no vakivaky tongotra. Tongotra. Miara-devona tsika ry levelo be ndoza sy tiva tsy misy mandehandeha zany eo a! Miara-devona amin'ny ahoana? Eh, tsy mbotry niaraka ihany koadrisa vao hifanary? Zara tsy nahazo Ok bakely tsia intsony. hum. Mba anontanio kosa aloha ny antony fa sao dia mba hoe fifampitondrantsika ato ohatra ny ohatran'ny misy tsy zakany e! Raha ny amin'izay aloha mandeha tsara fa matahotra ny aiko ary izy akory ito a! Marina e! Na mantsy a, ny polisy no hanala ny aiko amin'ny tifitra variraraka. Na i Johnny no hampiongotra azy mangingina amin'ny silencieuse. Ka tsy efa nisotro ny aleoko maty daholo ve tsika mpikamban'ny club rangotra na fil taiza na fil taiza keo no mitakemotra eo? Fa tena biby be mihitsy ve aloha iny Johnny iny no atahoranareo ka ze miteny dia biby fatahorana mihitsy ka. Tss, tsy mahalala ny grand chef tokoa ialahy ka miteny. Lindra ange lty iny Johnny iny e! Ny reny niteraka azy aza tsy nety nanafina azy dia nogorobahan'ny bala telo misesy lty ny kibony e! Tsy nananany antra dia tonga dia vita. Ka mainka ve letsy saintsika mpiray club aminy izay tsy taovany tsy volovolony tsy ngamba ny tsy haiko ataony mipotsaka ny atidohany Tsy efa nilazako ve fany fa tsy mino ahy e! Ka inona anefa aloha no tena mampanahy an'lah io zao ka? A! Ka raha misy fahatratrarana antsika dia sady tsy any ambany atsinanana tsika no tsy any ambany andrefana fa any na ny fetra. Ees! Misy polisy miaro kosa rehefa ohatran'izany e! Koa raha tsy hoe tany tsy misy lalàna izy ity ko! Mahakanto. Professionnel ange ity Johnny e! Adinon'lah angaha i Benoit kely? Ndry! Fa naninona koa izany olona izany le ty? Hum! Tamin'izay ialahy mbola tsy mpikambana ka tsy nahita ny nanjo an'i Benoit kely be voamaso a! Tany amin'ny hopitaly ity nanaperan'i Johnny izany bandy kely izany e! Kay le nanosika brancard hampiditra an'i Benoit kely bloky ity efa tsy le mpiasan'ny hopitaly intsony fa efa razoky be miaraka amin'ny silencieuse. Vita hoa! Vita matavy! Manahaka ny iray hopitaly, olona efa mihosindra tanteraka ny saika noperena. Hum! Ny varavaran-kandrin-dRabenoit kely mihitsy lty no voasonian'ny bala. Tena tsaroako koa aloha iny e! Ka impiry miteny an'i Fano moa e! An! Aa! Ka tairo aloha ny afera kidnapping e! Dia iaraha-midinika eto fa raha ohatra hoe bebe moa ny fananana azo, ngamba samy hamorona Edena any Jerosalema any tsika. Na zaza zao tena mba hampakatra an-dRasoherina raha tsara ny tsenako sa ahoana ry manantena? Asa! He! Fa iza aloha no tena anaran'i Manantena ity e? Raseliarisoa Manantena Larissa. Fa maninona? Noheveriko hoe Rasoherinarisoa Larissa. Marina e! Ka ny ataon'ilay velobe manomboka androany indray izany dia mijery sy manara-maso ny zanak'i Madame Marianne. Ka tsy efa fantatra ve ny sekoly ianarany inona indray mbola ho jerena eo e? Ny sekoly ianarany fantatra fa ny fombafombany, zavatra mahazatra ataony no jerena eo akaiky e! Ka aiza ary no ahafahana mangalatra azy raha tsy feno ny momba azy eo amin'ny fanadihadiantsika ka! Sarotra be zany ko! Marina e! Miala ny vavahadin-tsekoly izy dia miditra ny varavaran'ny daba. Dia mihataka kely ny varavaran'ny daba indray izy dia mitsofoka any amin'ny vavahadin'ny villa. Dia zay! Aha! Tsy misy fika mihitsy aloha izy e! Marina e! Tsy fika mihitsy hoe za hoe hoe mirahavavy mianatra ve nangalana azy, tsy izy Ka ny fotoana tsy ianarany indray letsy izany no tsy maintsy idirana raha izany no fandehany e! Alarobia hariva sy faran'ny herinandro ve? Alarobia no tena hitako fa mety. Farafaran'ny herinandro eo ny ray aman-dreniko. Ka izay nge ity no tena raharaha be manaraky ny arabe e! Hijabaka amin'ny villa manja ve? Aiaiaiaiaiai chien berger telo be ohatran'ny lalitra e! Miampy chien de salle ohatran'ny manantena. Zay no eny an-davarangana. Tsy manao. Mahatsiravina eo koa. Marina e! Tena tsy manao. Fa angaha moa efa hita an'ilay velobe e? An? Efa hita. Humm. Mba hampiady ihany ange ny aty fa tena efa mba nanao fitsirihana ny manodidina niaraka tamin'ny maso lavitra aho omaly hariva manontolo fa vao nahita an'ilay chien berger Or allemand lehibe be nitsangana a. daholo ny volon-dohako sy ny volon-tongotroko. Mbola betsaka ange ilay produit mampiesona alika e. Amin'ny Inona fomba ny ahoana? atahoranao amin'izany? Amin'ny andro atoandro sady aiza ilay Gardien goavambe sady bokon tena bokon'ozatra be iny, marina iny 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 nga matory amin'izay resaka fampatoriana alika anao. Fa natao aiza aloha ty ceinture sy dan an'lah ty ry levelo be a! Sa na izany aza anie tsy fiverin'lah ve fa tsy ronje sisa no tsy itovizan'le bandy zay amin'i Darafify e! Ah tsy manao levelo be! Tsy sahala ty e! Marina e! Dia ahoana izany ry Manantena? Bon, dia mirotsaka amin'ny andininy faharoa izany. Izany hoe Za no miditra an-tsehatra? Ampy kosa izay efa azon'ilay velobe mikasika an'ilay zaza izay e! Anao no manaraka! Izany ange hoa e! Aleo Rafano no mba hampiasa ny talentany amin'ny fikaotiana vehivavy sa ahoana? Fa mba sipa manja ihany kanefa ve aloha ilay solafan-dry Madame Marianne ao e? Oay! Madofodofotra be izay aloha ilay izy e! Zara eh eh! Fa tena antonona sy mifanentana amin'ny lamba amin'ny rasoherina rasoherina izany raha vao raikitra ny anareo fa kozy nge izany. Rehefa mba eto anilako ohatr'izao kosa ianao dia ohatran'ny malai-mitsangana izany aho. Izany ve? Ary mba misy aksa moa re aty Rasoherina? Dia efa ataonao fanalana mihitsy mantsy ilay velo be iny ry Fano a! Izany raha tsy tena inoany mihitsy ny fisian'izany sipanao Rasoherina izany. Ka ny tena mampiomehy ahy ange amin'i Nedala iny dia rehefa izany zavatra izany no resahako dia ianao no ohatran'ny hatsarainy tsy misy ohatr'izany e! Hatsaraina ahoana koa izao izany? Hatsarainy hoa! Ohatran'ny lazainy hoe I Manantena kosa angamba mbola mahay mitsiky noho izany Rasoherinilahy izany ko! Mahasosotra tsy. Na koa hoe I Manantena mbola mahafatifaty noho izany. Betsaka re! Ilay izy midongorohana eo amin'ny andro no tena mba tsy afako. Amin'izay akipin'i Ralery hoa ny masony e! Izy le orohanao kely ireny dia rehefa mba ahirany dia mangata-maso aty amiko nedala fa mody tsity lery! Bandy mahalatsaka mihitsy izany rabandy ka! Fa hono tokoa ah! Poinsa ihany ve le afera Marianne Junior io e? Efa mandry daholo e! Aiss! Efa Ok nalefa izany. tany amin'ny sefobe ny drafitra ampiharintsika. Masaka ka! Ny fanatanterahana azy no sisa. Fa tena ombako an'i levely be aloha rehefa dinihana ny heviny ka. Inona indray e? Za koa toa ohatran'ny mikasakasa ny hevitra fa toa me masiaka me masiaka hatrany ange izany lalàna izany e! Ee? Toa tena mipetrapetraka izany ankehitriny ny hoe fahamasinana sy ny fahamarinana. Marina raha tsy koditra mihitsy aho. Toa aleoko mipirimpirina mihitsy aloha mandra-paka. Sakaletaka daholo koa reto mpiray ekipa amiko reto ka. Manerikery koa rangaha nareo fa tsy. Ka natao tsy teny tsy teny fa tena voatsara mbamin'ny mpitsara mihitsy ange ankehitriny e! Humm, fa ahoana ny tena hevitrareo reto e? Tena ho ratsy ny tantara raha izao no mitoky a! Mba professionnel ihany ry Fano tony ka hitsatsaka ohatran'io tsy. Humm. Tena taon'ity aloha itsy ny lalana e! Taon'ity, ity ny lalana, ary taon'ry, ry ny lalana hoy ny mpikabary izay. Andao ry kala hiolona amin'izay efa azo ka aleo miova lalana indray aloha ka. Humm. Za manantena indray aloha dia tsy mahalala afa-tsy ny lala-masaka e! Izay hiafarako any hiafarako! Mialà nareo ry lahy raha hiala! Tsy handefasa ingahy sefo be mpikarama an'ady vaovao indray ve za e! Lasa vozongo ranona misolo vazaha! Oadray! Ary aza dia omena lamosina ohatr'izao kosa ary efa tezitra nareo e! Inona ary ty? Mba mitodia moa rangaha ty fa ze resaka avy ve no hidifiana fijery ny havana ohatran'izao ah! Ty levely be no mahay mionona amin'ny oroka eo amin'ny handrina fa tsy fany mihitsy ah! Mitodia ho ahy ty. Ka nareo tsinona mahasosotra manao izay mahatezitra ny olona fotsiny ka. Zay ahay. Mino a! Mino! Oadray! Toy manantena, foana ity tonga tampotampoka aty maizina ity ry Tony e! Fa misy inona? Tena mila fanampiana avy amin-dry aho Razoky a! Foana nahafantaran-dry fa naka tekila ianao e! Tssss! Moramora ho ato io fa sao dia moramora io hevitany re hoy e! Vao tsy hitako tany am-piangonana ndry ary reniko tany Janakibery fa lasa nihevitany ny reniny dia fantatro fa manara-maso ny mpiasa aty an-tanimbolintsika aty ndry. Dia tsy nandalo tao an-trano izany ndry izy io an? Aa, tsy tiako hisy hahafantatra ny nandehanako taty e! Dia izany io afenafenana io? Fa misy inona marina e? Moramora hoa! Inona foana ary ity moramora ity? Ka tsy maintsy mifanolo tsika roa ry Mino a! Mila fanampian-dry aho kanefa tsy tiako ho fantatr'i Dada sy Neny izany fa levilevena eo indray aho e! Fa ahoana e? Somary midiratra anatin'ity kirihitra efenako ity aloha ndry tantarako azy e! Fa misy inona ry kalo ity e? Misy namako voarohirohy e, voarohirohy fa nangalatra zanaka mpanankarena e! Fa loza inona ity ambaran-dry ity? Aza taitaitra aloha ndry e! Zao, mendrikendrika ilay izy fa tsy tena ataon'ny namako akory e! Lehilahy ange ireo namako ireo ka haka ihany ve izy tsy ny tovovavy no alainy fa ataony inona zazakely e! Tena hitako marina. Dia tsy avela izy ho any fa mpiantoka azy angaha ndry? Ka za ange ny vavolombelona hanamarina fa tsy nanao an'izany heloka izany izy roalahy fa niaraka tamiko tany Mantasoa tapa-bolana mahery e! Misy porofo daholo izany. K'inona ny ilan-dry amin'izany e? Tena tamin'ny fotoana farany asehoko fitsarana androany vao tonga saina aho fa ndry matomatotra kokoa rehefa manazava resaka no tokony handeha ho any dia handresy lahatra ny fitsarana hanafaka azy roalahy e! Hitan-dry ihany io tsy dia fahaizako miresaka io. Valin-teny boraingina ny aminy no betsaka. Ka maninona raha mpisolovava no alaina? Ka ny mpisolovava ange efa misy fa ndry no mitranga eo dia milatsaka vavolombelona e! Za ve dia tsy vitan-dry. Ndry milaza fa manana porofo. Ka ndry hoa mba matomatotra kokoa ko mandehana moa kia. Tss! Raha vao misaikisaiky an-dry ohatr'izany anie aho dia tena tezeran'i dada sy neny mafy e! Ataontsika tsy fatany ndry ry mino a! Zany ange no tena mba hiafianako e! Tsy hisy hahalala mihitsy fa mifanofy tsika roa na ny ety Mahaiza na ny any Antananarivo. Andao fa zavaiko amin-dry izay tokony havalin-dry rehetra e! Ka aiza aiza sy ahoana no ahafantarako izay naman-dry any? Ka i Levelobe ange ny ray e! Maty aho marina! Fa inona re ry reto ataonareo any Antananarivo any e? Sao dia mba misy fandripandrika indray izao ry Manantena? Aa! Tsy misy ankolaka sy fandrika izany re e! Izao, ity ny lakile an'ny tranoko. Ny tranontsika samy mbola hiantra tany mantsy e! Ny tranontsika io ihany ity fa tsy hoe akory hoe miova trano an! Dia ity koa ny finday. Ho avy indray ndry sy ny mody mampalahelo ndry an! Farany tera farany ity ry Manantena an! Eny ho'a e! Farany mihitsy moa e! Ha! Fa firy moa ilay fitsarana e? Ka amin'ny roa sasany. Aiza re izany e! Fiara mitondra mpiantsena aza tsy miainga raha tsy amin'ny telo mahery ko, na amin'ny efatra hariva akory ary, k'aiza no hahavonjeko amin'ny roa sasany any Antananarivo? Ka efa nivonona amin'izany ange ahy e! Omaly ange aho dia efa tao Antsirabe tao amin-dry Dadanaivo e! Dia misy bisikiletan'i Dadanaivo nindramiko any anaty bâche avy eo. Dia alaivo f'efa niresahako ny mpamily. Iny no tengenan-dry hatreo Antsirabe any. Dia iny nge vao amin'ny fito sasany e, tonga any Tanà tsara ndry e! Dia tsy maintsy hifanova fitafiana izany izao isika roa an! Manaiky ndry an! Misaotra akia ry Mino. Ah! Tsy mbola resy lahatra aho ka! Tena misy antony lehibe tsy ahafahako manaiky hanolo manaiky hanolo an-dry kia. Aza atao an'izany moa ity ny zandrin-dry ry Mino f'inona kanefa no antony tsy haneken-dry e! Ka andro fiakarana anie androany e! Fiakarana iza koa ry? Assemtion akia androany e! Oadray! Tena marina izany fa efa mitorina koa nge ny lohako jereo ity mahazo anako. Hay marina kay moa tena Assomption androany e! Dia maninona matahotra ve ndry fa tsy mivoa ny fitsarana? Cas spécial androany ka noraisin-dry zareo an-tanana ho vita melohan'ny sabotsy. Tsy any ny olana fa nay tanora ny liturjia amin'ny kominion'ny ankizy raisina ratoandro amin'ny roa sasany. Ka ze anjaran-dry re raisiko e! Vakiteny voalohany, Be ny anjarako an! Ohatra. Atoroy ahy moa fa ataoko daholo e! Ie, ny ahy re e! Angamba ry manantena androany no andro voatondro hiovandry ka tsy maninona fa mino ny fitondran'Andriamanitra ary matoky ny fandaharany. Andeha amin'ny an'i Randria aho kanefa atoroko an-dry zavatra tokony atao ao am-piangonana. Fa teo am-pamakiana ny vakiteny voalohany araka ny anjara nomeny indrindra aho no tsaroako toa nisy niendaka tamiko izany ny aiko, ka nampihiaka tokana ahy ary dia nahatorana ahy. Tamin'ny roa latsaka fahefany tamin'izay ary andro fiakarana io andro io. Eto no mety manomboka tsy hampino anao ny nihatra tamiko kanefa dia iainako. Izaho torana io dia i Mino voagorobaky ny bala no tazako mitsilany eo anilako. Toy izao no niresahanay sisy. Kay! Kay! Marary ary manantena. Efa tena kely ny aiko. Ho faty aho a! Ary ilozan-dry izany akia a! Ary aiza mbola miteny betsaka aloha ndry fa be rà mivoaka ange isaky ny miteny ndry e! Manantena. Faly aho na handao ny tany tsy ho ela aza. Tanteraka ny faniriako amin'ny tenako. Fanirian-dry? Eny hoa. Niriko ny mba ho any am-paradisa akaiky ny Tompo dieny izao mbola tsy voapentin'ny fahotana. Mbola madio ve ndry io? Na ny vatako, na ny saiko, na ny fanahiko dia inoako fa tena madio tsy misy pentina toy ny an'i Masina Maria Virjiny, izay nataoko ho modely fakana tahaka teo amin'ny fiainako. Mifona amin-dry ary akia fa za ihany no nahafoy ny andron-dry toy izao an! Tsia, efa anjarako izao. Ary raisiko ny fofonan-dry raha manaiky hanohy ny lalako ndry. Manaiky akia ary mino a! Raiso ary ny tenako, ary mianiany ndry fa hiova ary hadio fo sy fitondran-tena ka ho mora toy ilay tsy voapentina. Mianiana akia a! Miverena ary any amin'ny fiainan-dry vaovao ry manantena satria ho Rasely Harisoa mino Vanessa ahy ndry manomboka masin'andro anio. Ampio ary ahy akia hiova araka ny fanirian-dry a! Efa napetrako eo amin'ilay reny mora fo ny hatak'ndry ahafahany mampita azy amin'ilay zanany. Dia mino ve ndry fa ho tafaova ho olom-baovao tokoa ity za ity e? Sady mino aho no matoky ary manantena fatratra. Veloma ma. Mandrakizay izany zandriko izany. Hay! Mino ah! Mino! Dia lasa tokoa ve ianao Razoky a? Veloma akia! Mifona aho e! Maty re zokiko re olona! Toa tena maty tsy niaina intsony mihitsy ny nahitako an'i Manantena teo ity ry Levelobe a! Tena tsy te herika habokabokena mihitsy aho nahita azy nivoraka be nihoson-drà teo ka! Gay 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 gay! Loza mihitsy ity a! Tena tsy namela an'i Grand Chef letsy raha tsy matiny e! Fa izy ve aloha nitifitra teo sa olona nirahana e? Fa iza indray ary ny very lahy tsy toraka ohatran'ireny raha tsy Johnny e! Natahorany hanonona ny anarany zao i Manantena teo iny dia vitainy. Tena gangs sy professionnel marina ny an'i Laly ty e! Zay ingahy lahy vao nahafantatra. Tsy fitsarana ity ary toa ohatran'ny efa naroso tsy araky ny fotoanany kanefa. Efa hoe Johnny nge hoa iny e! Amin'ny latsinainy ny saika hitsarana antsika kanefa natao andro tsy fiasana noho ny fahafantarana ny lazany dia mbola zao ihany ny vokany. Tena matahotra ny antsika roalahy mihitsy aho zany ka! Dia ho sanatria ve. Ho faty tokoa ve letsy? Asa letsy. Zao zany lahy vao miaiky. Aiza lty. Dia marina letsy. Dia ahoana aloha ny hevitra lty fa na izaho ary ange mba mangovitra ihany koa e. Akombony ny vava dia fadio ny manonona ny anarany. Aleo lty makany Tsiafato zay any Ambondrombe a. Sa elah hanaraka ny manantena koa? Tsy mbola vonona ny amin'izany ary ity a! Rasoherina anie mbola betsaka koa reo e! Tsy azoko, fa nga moa i Manantena ihany ny Rasoherin'lah raha izany e? Ie, aa, hafa izany ka! Zay vao fantatro, kay tena nilalaovin'ilay isan'ireto mihitsy a! Aa! Tsara ho an'i Manantena kay ny voatifitra teo, kay nampirafesiny tamin'lah zany zasy grand chef! Hum! Aleo lty nitifirin'i Johnny tany iny e! Marenina letsy fa anjarantsika hono zao ah! Mangovitra aho zany sao dia sanatria ka hisy basy hirefotra indroa eto. Andao lty fa tsy misy an'izany ah! Tsy afana nosy lava tao an-tsaina fa marina e, farafaharatsiny fa tsy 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 hisy an'izany intsony eo ah! Vao nihiratra ny masoko dia ny olona efa niantso mino aho tsy misy farany sady mitohoka no mikosoka ary mamelona ahy no hitako. Nanomboka teo tokoa mantsy dia nizatra herika aho rehefa misy miantso mino. Ny harivan'iny dia heno tamin'ny fampielezam-peo ny nahavoatifitra an-jokiko izay nabaribarin'ny mpitantara fa i Manantena Larissa mpitarika ny Rangodava, tarika jiolahy raindahiny, zazavavy izay atidoha mikotroka ny halatra samihafa teo an-drenivohitra no notifirin'olona tsy fantatra. Asa ary na noho izahay roa kambana tokoa, na noho ny finoany mino hamindra ny heriny tamiko, na noho ny finoany fa teo am-pelatanan'ilay Masina Maria nampakarin'ny anjely ary satroin'ny Trinite Masina Satroboninahitra any an-danitra ka nampita hafatra fa dia haiko toy ireny nianatra teny amin'ny Agro ireny iry aho izay zavatra rehetra mahakasika ny fambolena sy ny fiompiana. Gaga ianao? Izaho koa aza mba talanjona fa na ny andininy sy ny toko tao amin'ny Baiboly Masina koa aza ohatra dia toy ireny vakiako eo amin'ny anakandriamasoko ireny kanefa tsy nandalina an'izany aho. Izay ny tantarako, ary mety tsy hino araka ny filazako tery am-boalohany ianao kanefa dia izay no zava-nisy tamiko. Manova zavatra betsaka ny finoana, dia ny finoan'ny mino hampiova. Ka ho anao nahalala teo Antananarivo ka sendra mandalo any Mahaiza any, aza ny tranon'ny manantena no lazaina amin'ny olona tadiavina fa ny misy an'i Raseliarisoa Mino Vanessa satria izay no anarako nanomboka tamin'io andro nampiakarana an'i Masin'i Maria io. Andro fiakarana tamin'izay. Indray miseho nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine. Ida sy Liva niaraka tamin'i Harry Kaomiserandria sy Ary Liva no namelona ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anja Ary Liva no nanatontosa.